Miaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray amin'ity sabata fahenina ambin'ny folo ny volana marsa ity. Misaotra an'Andriamanitra isika fa mbola mandrotsaka ny fahasoavany sy ny famindram-pony amintsika mandrakariva ny Tompo. Alohan'ny hidirantsika any amin'ny mofon'aina anio dia hivavaka isika. Rainay malala tsara ny any an-danitra ô, atolotray anao ny dera, ny laza, ny haja sy ny voninahitra satria mendrika an'izany tokoa ianao. Misaotra anao izahay satria mbola nomenao tombon'andro, tombom-potoana indray amin'izao andro manokana izao. Irenay tokoa raha mba hiray aminao izahay, ho vita fihavanana aminao ary koa handray ny fahasoavana izay avy aminao irery ihany. Koa mitenena Ray fa vonon-kena anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Lohateny mofonainantsika androany dia manao hoe alahelo ombam-panantenana. Alaina amin'ny Tesalonianina voalohany toko fahaefatra andininy fahatelo ambin'ny folo manao hoe fa tsy tianay tsy ho fantatrareo rahalahy ny amin'izay mody mandry mba tsy hialelovanareo tahaka ny sasany izay tsy manana fanantenana. Amen. Izao no lazaiko amin'ireo izay malahelo, aoka hery indrindra amin'ny fanantenana ilay maraina ny fitsanganana amin'ny maty. Mangidy tahaka ny rano tao Mara izay nisotroan'ny zanak'Israely tany an'efitra ny rano sotroinao, kanefa azon'i Jesosy atao ny manova an'izany ho mamy amin'ny alalan'ny fitiavana. Nanolotra balsama ahosotra amin'ny fery rehetra Andriamanitra. Misy balsama any Gileada, misy mpitsabo any. Moa ve ianao tsy handinika ny soratra masina izao, tahaka izay tsy mbola nataonao hatrizay? Katsaho ny Tompo ary mangataha fahendrena aminy isaky ny misy toe-javatra mahaporitra. Aoka ao anatin'ny fizahan-toetra tsirairay dia mitalahoa amin'i Jesosy mba haneho anao ny fomba hialana amin'ny olana. Amin'izany no hisokafan'ny masonao ka ahitanao ny fanafody ary andraisanao ho an'ny tenanao ny teny fikasan'ny fanasana izay voarakitra ao amin'ny teniny. Raha manao an'izany ianao dia tsy hahita hirika hitarihana anao amin'ny fahareloavana sy ny tsy finoana ny fahavalo. Mba hahafahanao mitraka, mba hahafahanao tsy malahelo lava, fa hanana finoana sy fanantenana ary herim-po ao amin'ny Tompo ianao. Omen'ny Fanahy Masina fahaiza-manavaka mazava tsara ianao mba hahitanao sy handraisanao ny fitahiany rehetra izay hiasa ho fanefitry ny alahelo, tahaka ny rantsan-kazon'ny fanasitranana, mamy ny rano mangatsiaka mangidy atohoka amin'ny molotrao dia Hiaro amin'ny fitiavan'i Jesosy ny fangidiana mitete rehetra. Ary eo amin'ny toeran'ny fitarainana noho ny fangidiana, dia ho tsapanao fa miaro amin'ny alahelo ny fitiavan'i Jesosy. Miaro amin'ny alahelo ny fahasoavany, ka tonga fifaliana milefitra ny zavatra rehetra tonga fahamasinana. Izao no nambaran'i Henry White raha teo am-bavahoana izy. Hoy izy hoe, Toerana sarobidy ahatsapantsika ny fanatrehan'i Jesosy ny farafaran'ny fanaintainana. Rehefa voatery hisotro amin'ny rano mangidy isika, dia mialà amin'ny fangidiana ka jereo izay sarobidy sy mamirapiratra. Ny fahasoavana no manome toky ny fanahin'olombelona ao anatin'ny fitsapana. Ary rehefa mijoro eo anilan'ny fandrinan'ny olona am-bavahoana isika, dia mahita fa afaka mizaka ny fahoriana sy mamakivaky ny lohasaloky ny fahafatesana ilay kristiana, dia mahangona hery isika. Ary tsy milavo lefona isika na koa hoe kivy amin'ny fitarihan'ny fanahy maro hankeo amin'i Jesosy. Satria fantatsika fa tsy izao tontolo izao tontolo izao izay iainantsika ankehitriny no antenaintsika, fa inoantsika marina fa Jesosy Kristy izay maty ho antsika ary nilaza fa hamboatra fitoerana ho antsika dia tsy maintsy mbola haka antsika indray ary hitondra antsika any amin'ilay tany nampanantenana. Dia iriko mba hiverina aminao ny fahatokiana indray, ny fahazotoana, aza kivy, ny zavatra rehetra tsy maintsy mandalo, tsy maintsy misy fiafarany, fa ianao kosa mitoera mandrakariva eo amin'i Jesosy. Amen. Ry Rainay tsara ny izan-danitra, mbola misaotra anao izay ny amin'izany teninao izany. Misaotra Ray izay miaro anay, mitaona anay ary koa. Manamafy orina anay. Mangataka aminao izahay. Mankaherezinao mandrakariva ka tsy tokony hatahotra n'inon'inona amin'ny zavatra miseho fa Ianao tokoa no tokinay sy aronay. Ka na misy ny fanaintainana na misy ny alahelo dia rehefa mijery anao izahay dia manana fahatokiana feno indrindra ny aminao avy. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen.